Mitroatra de manavakavaka, nefa nitadidio fa tsika olombelona tsisy tonga lafatra. Tsy afaka mivady ozy izy ndray aman-dreny, fa zay samy hafa loko, satria la mainty de nampitoviziny amin'ny fako. Mampalahelo le toe-tsaina raha zany ny entina miaina. Samy gasy zao ihany nefa te mifanambany, nefa ny Ntaolo taloha tsy mba nanao an'izany. Zaza farira tsy ampidirina an-tsekoly, mba mivavaka ihany nefa ny toetranao devoly. Sao de diso lalana fa vakio ny Baiboly. Eny hoara Malagasy, Malagasy be fivoarana. Rehefa tsy tianao izy aza sopasopara. Raha tsy mitovy aminao izy aza esona na rabiana. Sao ny ataonao anio ny hanody anao rehefa any aoriana. Le fiainanao io atao tsara fa aza de manimba ny hafa. Fa raha manendresy ianao de mitovy tsisy valaka mpitaingina kifafa. Mety eo ihany zay mahasambatra, fa ataovy zay mahafalifaly anao. De mendrandra fiainam-baovao, de amizay mety zay rehetra atao. Mety eo ihany zay mahasambatra, fa ataovy zay mahafalifaly anao. De mendrandra fiainam-baovao, de amizay mety zay rehetra atao. Ndao hatsaraitsika ny tany, fitiavana ny petsaka tsy lany. De ndao ary fanolotra ny mamy mamy. Dia samy seho milay amin'ny sebika sy hatsarana, fa ndray androany io ritra de ho lasa ze tamana. Seho tsy kasihan-dalitra ao anaty 4x4, voaka amin'ny fiara de manopa anazy ony ny arabe. De aleo tsy famaliana fa olona mampime, hatramin'ny taovakony voafidiny amin'ny kilao. Tsy biby reny fa olona amiletsy fanao enao. Hitorony tsy andresy fa ny hafa nefa mpitsara, satria ve manana miliara de tsy azo atao nininona rehefa eto Gasikara. Vola, vola ny ambonin'ny lalàna, ka normal tsika raha lasa taraiky afara. Mila ovaina le toe-tsaina le tsy sandry a, fa ny fandrosoana neoa efa sasa miandry a. De mila mba miova renao, de mila mba miova ko zaho. Mety eo ihany zay mahasambatra, fa ataovy zay mahafalifaly anao. De mendrandra fiainam-baovao, de amizay mety zay rehetra atao. Mety eo ihany zay mahasambatra, fa ataovy zay mahafalifaly anao. De mendrandra fiainam-baovao, de amizay mety zay rehetra atao.